andaontsika hiaino tantara tena mahagaga sy mahafaly dia tsy inona fa ny tantaran'i Jesoa Kristy ilay zanak'Andriamanitra. Tany amin'ny tanàna kely atao hoe Nazareta nisy ankizivavy tsara fanahy be atao hoe Maria niaraka tamin'ny lehilahy tsara toetra atao hoe Josefy izy. Indray andro nisy anjely iray tena namirapiratra atao hoe Gabriely nitsidika an'i Maria. Hoy ilay anjely taminy: aza matahotra Maria satria efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao, hitoejazy ianao ary hiteraka zazalahy ary ny anarany dia ataonao hoe Jesoa. Taitra be Maria satria virjiny izy, tsy mbola nanambady, fa hoy ilay anjely: ny fanahy masina no hiasa ary io zaza io dia ho zanak'Andriamanitra. Nanaiky tampanetreteny Maria sady niteny hoe: inty aho, mpanompo vavy ny tompo, aoka ho tanteraka amiko araka ny teninao. Tsy ela tao aorian'izay nisy didy mivoaka avy tamin'ny mpanjaka Kaisara Augusto fa tsy maintsy mankany amin'ny tanàna niaviany ny olona rehetra mba hisoratana anarana. I Josefa sy Maria dia avy amin'ny tanàna ny Betlehem ka tsy maintsy niverina tany izy ireo. Lava sy sarotra ny dia ary efa akaiky nefa ny fotoana hiterahan'i Maria. Rehefa tonga tamin'ny Betlehem izy ireo, feno heboka avokoa ny trano fandraisam-bahiny rehetra. Tsy nisy toerana intsony ho azy ireo. Farany nahidy Josefa toerana kely iray tao amin'ny tranon'omby izay nisy biby fiompy, toerana maizimaizina sy nisy mololo. Tamin'io alina io indrindra no fotoana niterahan'i Maria, teraka tao anatin'ny mololo Jesoa kely. Nofonoson'i Maria lamba mafana izy ary napetrany tampitiavana be mihitsy tao anatin'ny finanam-bilona. Hitanareo ilay toerana ametrahana ny sakafom-biby fiompy ireny, satria izay ny fandrinany voalohany. Ity zazakely ity nefa dia tsy iza fa ny mpamonjy izay nalefan'Andriamanitra ho antsika etỳ an-tany. Tsy lavitra ny Betlehem nisy mpiandro ondry, niambina ny ondry, ny ansy, ny osy, teny an-tsaha. Tampoka teo anefa nisy anjelon'ny tompony seho tamin'izy ireo ary namirapiratra be ny vonahitr'Andriamanitra. Natahotra be ireo mpiandro ondry ireo, fa hoy ilay anjely taminy: aza matahotra fa indro mitondra vaovao mahafaly anareo aho. Teraka ho anareo anio ny ao an-tanànan'i Davida ny mpamonjy dia i Jesoa Kristy tompo izany. Ary nisy anjely maro niseho ka niara nioby sady nanao hoe voninahitra aniavo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana eto an-tany ho an'ny olona izay ankasitrahany. Nandeha aingana nakany Betlehem ireo mpiandro ondry ary nahita an'i Maria sy Josefa ary ilay zaza kely i Jesoa izany tao anatin'ny finanam-bilona. Faly sy nideran'Andriamanitra izy ireo. Ilay zazakely teraka tao anaty tranon'omby i Jesoa izany no fahazavana izao tontolo izao sy andrian'ny fiadanana. Io ny dikan'ny Krismasy reto ny fitiavana lehibe indrindra avy amin'Andriamanitra ho antsika rehetra. Nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy hisy ho very izay rehetra mino azy fa anana ny fiainana mandrakizay miaraka aminy. Hitantsika amin'izany fa tena tsy mba nanana trano tsara tarehy be na zavatra tena hoe nanan-karena be ry zareo, anefany dia nomen'Andriamanitra didy lehibe satria olona tsara toetra, tsara fanahy ary tena nankatoan'Andriamanitra. Toy izany koa reto tsika, natao ahoana ny fiainantsika dia afaka mahavita zavatra tsara foana tsika rehefa mankatoan'Andriamanitra satria tahaka an'i Jesosy ny fianakaviany, izaho sy anao koa dia irahan'Andriamanitra hitorony vaovao mahafaly. Tsy inona fa ilay hoe izay mino fa Jesoa tokoa ny mpamonjy antsika dia izy ilay nanala ny hitantsika dia anana ny fiainana mandrakizay miaraka amin'Andriamanitra. Andao ary tsika handray an'i Jesoa Kristy ilay tompo sy mpamonjy antsika eo amin'ny fiainantsika ary koa izaran'izany vaovao mahafaly izany amin'ny namana, amin'ny fianakaviana, amin'ny olona rehetra izay eny rehetra eny satria izay ilay atao hoe mizara ny vaovao mahafaly. Raha tsy tapaka amin'ny fandaharana eto amin'ny Facebook Madagascar, sehatra ananganantsika ombona sy vanona amin'ny asa tsara rehetra.